Misy manao osika any anivon'ny fiarahamonina eny ka mitaky vola mikasika indrindra ny fampiarana ny fehezam-pitsipika ho fikolo-pahasalamana na ny kôdy munisipal d'hygiène. Manoloana izany tranganjavatra izany indrindra dia maneho ny heviny ary mitondra fanazavana ireo tompony andraikitra ao anivon'ny kômonina Antananarivo renivohitra. Efa mandeha ankehitriny ny fanentanana sy ny fampiarana ny fehezam-pitsipika ho fikolo-pahasalamana na ny kôdy munisipal d'hygiène na ho fampanajana ireo fepetra momba ny fahasalamana sy ny fahadiovana eto amin'ny tanàna Antananarivo renivohitra, tanjona ny famerenana ny asan'ny renivohitra Madagasikara. Mampaleleo nefa fa misy ny manaroatra ireo fepetra napetraka ka dia manao osoka amin'ny fampiasana taratasin-tsazy. Ny fepetra mazava ho azy satria izay no anton'ny fampahafantarana amin'ny anao manjery tahaka izao ataon'ny kômina. Ny fampiasana taratasy osoka tahaka itony aloha dia enjehn'ny lalàna famaizana. Mazava ho azy fandikan-dalàna izy itony. Na izany ary nefany dia mety ao anivon'ny kômina ihany koa ny fafepetra raisana ihany koa ny fampitomboana ny fanaraha-maso ho araha-maso ireo olona manao an'itony zavatra itony. Ambonin'izay mampiasa ny sary famantaran'ny kômina ry zareo mampiasa taratasy osoka, dia misy tokoa ny fanaraha-maso eny anivon'ny fiarahamonina eny, angatahana fiara-miasa ihany koa amintsika mpiara-monina rehetra mba hifanometana na nome vaovao raha mahatra mahafantatra ilay olona mizara. Raha hitantsika eto dia misy agrafy eto amin'ny sisiny, dikan'izay mety misy paky maromaro mihitsy zany izy ity mipetraka eo. Tiana aloha ny manantitrantitra fa ny fehezam-pitsipika ho fikolo-pahasalamana ny kôdy munisipal d'hygiène aloha dia fampiarina eto amin'ny tanàna Antananarivo misy antsika, saingy tsy amin'ny endrika tahaka izao fa amin'ny endrika ara-dalàna mampitsahatra sazy manentana ny olona hoe aza mandoto ny tanàna, aza mamany eny an-dalambe. Efa misy ireo tompony andraikitra manokana napetraka amin'ny fampanajana ireo fepetra samihafa voarakitra ao amin'ny kôdy munisipal d'hygiène. Tompony andraikitra mazava manao azy na ny tena koa reto ny avin'ny kômina tsy ao anatin'ireo lazaina fampitany filaminana tokony manao an'ny firaketana tsoratra na ny PVA dia tsy afaka manao an'izany. Efa voafaritra mazava araka ny antitra anterina teo, ary ny faray indrindra dia ny fampahafantarana ho antsika mpiara-monina rehetrarehetra fa ny birao an'ny fandotrahana ny sazy dia tokana ihany eto anivon'ny kômina urbaine Antananarivo eny amin'ny eny anosopatrana ao amin'ny kaon'ny polisy munisipal. Misy servisy mazava mihitsy any antsoina hoe birao fanefatsazy na hoe bureau des amendes, zay tokan'izay ihany. Noho izany ny karazana taratasy rehetra miparetaka tahaka itony, misy sorabory, misy fitakiam-bola eny, tsy ny ato amin'ny kômina tsy misy an'izany hoe mandoa vola eny an-dalambe izany. No marina fa tsy misy ny sasy fampidirana violon amin'ny tsy fanajana ny CMH. Misy kosa nefa ndingana maromaro arahana raha toa ka misy izay fandikana fitsipika izay mety efara amin'ny fandoavana onitra. Arahay maso akaiky ireo olona izay mampiasa osoka amin'ny fandoavana izany fa mitaky vola eny an-dalambe iny.